Hifandray tanana hitandro ny fahadiovana. Teny Antsiadana, teny amin'ny Shoprite. Teny amin'ny Shoprite Ampasanimalo. Afaka collecte teny Ampasanimalo no nanarina ilay tavoahangy. Ny fahatsapanay sy ny fahafantaranay fa ny tavoahangy plastika dia tsy levona na raha marivo taonany ary. Izany nefa dia miteraka voka-dratsy be eo amin'ny tontolo iainana sy ny taranaka any aoriana. Dia hampadio ny tontolo iainantsika mba tsy hisian'ny tavoahangy miparitadritaka. Ny tavoahangy no anisan'ny antoka voalohany indrindra mampiakatra ny rano dia ny olona rehetra na manary fako ianao na tsy manary an'ireny fako ireny samy victime daholo amin'ilay vokatr'ilay izy dia noho izany raisina ho adidy ilay fandraisana anjara amin'ny zavatra toy izao. Nomana fotoana iray izay andeha hitsimpona an'ilay tavoahangy. Kendrenay ilay izy mba ho tavoahangy maloto mihitsy dia toerana eny Antsahamiava aloha nanaovanay an'ilay izy voalohany. Ny toerana eny dia somary malotoloto dia resaka bar dia tavoahangy maloto mihitsy no kendrenay fa tsy tavoahangy madio satria ireny eritreretinay hoe manentsina ny dalle. Fotoana nanaovana an'ilay izy koa tao anatin'ny fahavaratra. Izahay samy mpiara-monina eo an-tanàna dia mifampiteny izay dia mpinamana hoe andao tsika hanangona an'ilay tavoahangy ilay maloto sy manentsy tatatra ireny. Naka gant mihitsy izahay dia tena alainay ilay tavoahangy maloto. Manentana ny olona rehetrarehetra izany mba tsy hanarinary fako eny rehetrarehetra eny satria miteraka voka-dratsy ho an'ny tontolo iainana ilay izy. Dia ny olona izany rehefa rehefa tsy rehefa tsy mandoto dia efa anisan'ny maloto. Manentana ny olona rehetra mba tsy hanarinary fako etsy sy eroa satria tsika rehetra ihany miara-mandrohy amin'ny tsy lany amin'ny zavatra ataontsika indraindray amin'ny tsy ampiheverana. Dia manentana ny olona rehetra ihany koa mba hanary tavoahangy eny amin'ny baka collecte rehetra eny satria maromaro ihany izao ny baka collecte efa azo anariana ny tavoahangy. Rehefa miara-mientana tsinona isika mandray anjara dia inoako fa ho foana ny tavoahangy mipariparitaka. Dia ilaina ihany koa manentana ny namana sy ny havana mba tsy hanarinary an'izy ireny intsony amin'izay mba foana ny fiakaran'ny rano tsy tsaitra intsony ny tatatra dia madio ny tanàna. Kopakelatra, hifandray tanana hitandro ny fahadiovana.